Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy 14 aprily 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 15 aprily 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap Tambre hatrany Cap Est, hanorana mitsitokotoko arahina orana tandrifin-drahona malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky an'i Cap Tambre, an'onjaben-dranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Cap Est, hatrany Mahanoro, hanorana miatoato, ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'onjaben-dranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Mahanoro, hatrany Taolagnaro, hanorana miatoato, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora izany indraindray. An'onjaben'ny ranomasina, haavon'ny onja 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko na ho maina ny andro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. An'onjabe na hairin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na an'onjaben'ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hiovaova kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 0,5 metatra. Analalava hatrany Cap Tambre. Ho lalovana orana tandrifin-drahona malefaka ny manodidina an'Analalava, andrahona mitsitokotoko kosa ny any an-kafa. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra.